Efa vazaha e! Efa navita bac français ny anareo. Tehana mihitsy le fampianarana. Tehana, tehana ny zaza malagasy. Mampalahelo a, samy miteraka tsika tompoko. Fampianara tsy raharahiana. Mitombina ve raha ohatra hoe amin'ny efatra vao manomboka ny ny taranja dia amin'ny firy ny ankizy no mirava? Adin'ny efatra ilay taranja nefa dia ahoana ny fodian'ny ankizy? Ny insécurité manginy fotsiny a. Asa izay ve no tianao tenenina amin'ilay hoe hitsinjovako ny fianaran-janako Andriamatoa Filoha satria fantatrao fa tahaka izao ny fahapotehan'ny fampianarana hisy eto eto Madagasikara. Potika le fanabeazana e. Tena potika le fanabeazana, mampalahelo a, raha ohatr'izao foana ny atao amin'ny ankizy. Tsika hoa samy miteraka, matahora an'Andriamanitra. Dia ny rahampitso izany izao dia mbola tsy fantatra dia ho tonga eto izany izay ray aman-dreny a, dia tsy maintsy hijanona eto izany izay mparivo ny andro satria zanakay tsy maintsy ho jerenay. Le izy zavatra tena tsy efa tsy tsy rariny intsony le zavatra miseho amin'izao fotoana. Io koa tompoko ny zavatra mampalahelo. Mpanabe aho no miteny eto a, efa herinandro mahery ny fiparitahan'ny sujet any anaty Facebook. Dia tsy mba misy mesure afaka noraisina ve a fa lasa fanapotehana ilay fanabeazana.